Ambony hazofijaliana fadirasoa fandaniliko eto fahotolana fatamatiambarova. Fa Jesoa zay mimatena alefa tonakao bokane papatsiao. Mitsangana mandeha kotondregny eto akao. Ambarao ty Tompo te etsambonakao bolilio bolilio ty andray sy manga tsy tiana mahare tsy maintsy agnambara. Satria ndaty ireo koa iveriko amatika. Kinegna amatika koa ty fia iareo. Tsy raha isan'andro hamparikarika azy. Ambarao jentilisa marineriny azy. Fitsebagnaneo, fagnavotagneo. Namatsipatsiagna azy ambony azy fijalia fa ty raha hahasoa taliliko eto koa fahotolomolagneo. Atamadiamarova. Fankalazana ny voafonja dia tsy misalasala fa miaraka aminareo androany na dia tsy sambako mampivavaka amin'ny prison fa nandalovako matetika na Farafangana na Manakara na Port-au-Prince taloha tamin'ny androny mompera Daniel dia mamangy sy mivavaka miaraka dia tsy nisalasala tokoa androany mba miaraka aminareo fa ny adidy mba mivavaka ho anareo sy miaraka aminareo zay dia misaotra amin'ny fiarahabana, misaotra amin'ny fanomezana enganie fa ny ACP izay Port-au-Prince fa tena miasa araka ny voalazan'ny président sy ny solontenany solo. Manatrika antsika eto moa zany ny mompera aumônier ny prison eto amin'ny diocèse-n'i Taolagnaro, ny avy amin'ny ACP dia nisy ny hetsika omaly sy androany. Mompera, mba azonao fitinina ve? Voalohany dia misaotra an'Andriamanitra nanome fomborana androany aloha, indrindra tamin'ny nahavitana soamantsara ny hetsika izay nampikarakara ny ACP hatrany omaly. Izay nifarana amin'ity sorona masina lehibe androany izay notarihin'ny mompera vicaire général Casimir. Misaorantsika an'Andriamanitra amin'izay ezaka izay efa natomboka. Hita tokoa fa mavitrika dia mavitrika ny olona liana ary maniry dia maniry ny tohizan'izao hetsika ataon'ny ACP izao. Fa indrindra mijery mivantana ny tokony hatao ho fanampiana ireto havantsika voafonja. Ary ny teneniko omaly hoe izay rehetra ato no meloka avokoa ary izay rehetra ivelany dia maty avokoa. Fa fitaizana tsikelikely, fanefana izay sazy no nananana fetra fanjakana no nahatonga azy ato. Fa ny reniny fa rehefa miala tao dia hiverina amin'ny fiarahamonina izay réinsertion sociale ary amin'izay ezaka hampianatra modely fakan-tahaka ihany koa amin'izay ezaka nataon'ny Tovozan'ny Tafo. Fa indrindra lafiny ara-panahy, lafiny ara-tsara, ny taozavatra sy ny sisa ireny dia ireny no fanampiana ataon'ny voavonja mba hahafahany manabe tena, miavo-tena koa raha vao miala ity toerana famonjana ity. Ka ny reny ato amin'ny CP dia hoe hanavaka ireo mba mpanafika ihany koa amin'ny manaraka. Fa tsy hoe rehefa tonga ao dia hamotika ny fiainany manontolo fa ato izy no mamita ny sazy mifanaraka amin'izay heloka vitany ka rehefa miala tao dia antenaina fa ho olom-baovao tanteraka any amin'ny toerana izay misy azy. Ny hafatra izay azo atao amintsika mianakavy dia ny fanampiana ireto ACP izay mandray andraikitra amin'ity fonja ity satria tsy vitan'olona irery ny asa ato amin'ny fonja fa iraisantsika rehetra, araka ny tenin'i Jesoa Kristy hoe izay ataonareo amin'ireo madinika ireo dia ataonareo amiko. Koa dia manentana antsika rehetra mba handray anjara na dia kely aza amin'ny fanampiana ireo voafonja fa raisinay ACP an-tanan-droa izany. Veloma, veloma nene, veloma, veloma.